Andeha. Salama daholo tsika rehetra rehetra tonga soa ato anatin'ity vidéo ity a. Fafana kely aloha ny tarehin'ity zaza ity fa nasiany lokomena be. Moka miaraka amintsika Talenta ve zany? Talenta, le tournage miaraka amin'ny papa sy maman. Miainga. Andray, Andray, va regarder l'ordi. Va regarder la télé, ordinateur. Dia miorika zany miaraka amintsika eto androany a. Oui, vas-y. L'ordinateur. Oui, vas-y. Oui, vas-y. Pas qui ferme et qui ouvre. Oui, Oui, tu vas-y. peux, c'est ça, ça va. Qui est ouvert, mais qui est ouvert, on va dire l'ordi Oui, table. Dia androany zany tsika vidéo kely spécial anankiray a iresahana. Manino ordinateur? Téléphone omena anao chérie a. Lobatiny ana. Eto raha vany Talenta mijery a. Pose aloha. Ty vidéo androany ity zany a dia vidéo mbola tsaratsara lavitra mihoatra ny campagne na resaka misarina ny tanora hoe aza mbola miteraka aloha loatra le retsy rankizy a. Ity vidéo ity zany dia mitondra lohateny hoe ireo zavatra tokony ho karakaraintsika rehefa teratsika sy ny mety hoe ny vola lanintsika. Izay ny zavatra ho resahantsika ato anatin'ity vidéo ity a. Ny zavatra rehetra ampiasaiko eto dia ireo zavatra nampiasaiko tamin'ny kambana zany tamin'ny farany teo. Mbola mety misy ambiny kely tamin'ny Talenta fa ho hitantsika miandalana eo. Tsy asiana son chérie a. Lasa amin'izay a. Tena tsara rehefa manomana akanjo ohatran'izao a, rehefa alohan'ny andehanana, ilay olona tokony accompagnateur anao mba miaraka aminao. Ohatra ny anahy zao ramose vadiko zany izao a, no ao dia iny zany miaraka mandamina le akanjo. Fandaminana akanjo a dia tokony ataontsika hoe za zao a tamin'ny zanako rehetra rehetra hatramin'izay hatramin'izay a, ataoko hoe teo amin'ny 6 volana teo dia efa nanomboka nanomana an'le valise be. Amin'izay koa mba tsy miangona be le vola hoe rehefa akaiky 9 volana nareo vao eo daholo miangona daholo manda million million mihitsy no lany. Fa izy zany rehefa le mba mandeha tsikelikely ohatran'izao mahita dia mividy dia amin'izay a mba tsy midangana be le izy a. Ohatran'le mikarakara mariage ihany io e. Le olona tokony any zany mba mahafantatra iza le sakosy, mahafantatra hoe ahoana avy ny fomba nandaminana ho an'ity satria rehefa ho teraka ianao dia mety mikoropaka dia mety tsy hahita intsony na rehefa le teraka iny ianao, ianao mbola any amin'ny salle d'accouchement any dia le olona miaraka aminao any mahafantatra hoe inona avy ny zavatra homanina. Zay zany antso alavolavo sy azafady anie tompoko. Tsy raha fantatsika satria miaraka anomana. Ah, fa ratsy kely ny sakosy. Hita ve ny lohandry eo zao? Zay, hita ve aloha? Hita ve aloha? Bon, ok. Ao zany manomboka manao kajikajy amin'izay zany lisany zao a. Mba hampatsiritsiry kely anazy dia zaka miteny prix dia asiantsika an'ity feuille ity. Io mora itenenina ohatra dia averina rehefa zaza moramora ity miteraka ity fa bon be. Miteraka kambana sa miteraka ino? Tena mbola tsotra ty ataoko ity a, mbola tsy mieritreritra kambana. Efa manao kambana zany isany dia ataony isany fois deux daholo ny zavatra. Eto zavatra novidiako an'ny tononkalo sy tononkira fa mbola tsy ampiasaina hitanareo hoe ngeza be loatra. Tononkalo sy tononkira ao ambany ao. Tsy tena nadala be a. Bon, ny zavatra ilaintsika voalohany dia mila aloha tsika sakosy anankiray. Ohatrino vidianana boky an'ity sakosy ity? Ah, sakosy fripy io vidianako an'io 30 alina teo teo eo. 30 000, 30 000 ariary ao anaty kajy zay. D'accord. Mbola zany côté. Ah, fa za tsy mipatso amin'izay prix entana atao Facebook. Eto daholo ny korotan-javatra rehetra rehetra. Mampiseho Mety mbola tsy ampy areo a. Tena basique reto zavatra nataoko reto. Mila aloha tsika atina akanjo. Atina akanjo. Korotana kely tsika. Voalohany indrindra aloha mila atina akanjo tsika, zany hoe sous-vêtement kely a, quatre pièces reto. Raha atao Facebook ato izy a, 0 à 4 mois, 20 000 ariary. Ndre manao compte? Vita ndre manao compte reo rehetra rehetra? Inona kely asaka atao amin'ny fety parfaite tsy manao compte ny androm-pianakato? Tena re. Ny ao anatin'izany atina akanjo zany no voalohany indrindra. Ny anay a, fikafika ny anay ny mamanay nanjaitra ny atina akanjo dia mba tsy goavana be. Zany hoe lamba coton dia izy nanjaitra ny atiny sous-vêtement rehetra rehetra. Mila aloha voalohany indrindra sous-vêtement kely a, manche courte ohatran'izao. Dia pataloha kely a, coton kely ohatran'ity a. Culotte kely a miaraka aminazy a, dia atina akanjo kely a lava tanana toy itony. Zay zany izy natao hoe quatre pièces. Zay aloha zany mipetraka ato. Tadidio nefa ato fion chéri. Tsy anankiray fotsiny no entinao ho an'ny zaza fa manisa zany tsika hoe tokony manana quatre pièces amin'ny sous-vêtement ohatr'ireny. Ataoko hoe 4 andro mijanona any amin'ny hôpitaly fa tsisy complication. Dia ay fois quatre aloha dia zany no kajiny. 20 fois 4, ça fait 80 000 ariary, plus 30 000, ça fait 110 000 ariary zany zao. 110 000 ariary. 550 000 francs zany zao. Anankiefatra zay. Dia raha ohatra Plus les sakosy io a. Dia raha ohatra hoe calme ao anatin'ny andraisana anazy amin'izay satria zazakely mety mangatsiaka, tsy hoe anaovanao sous-vêtement izy dia tapitra hatreo ny fiainana. Za plutôt ambony ambany foana. Ny sasany zao mety hoe tonga dia akanjo toy tena fa ny anahy ambony ambany no safidiako a. Ohatran'izao zany a. Ny atao ivelan'le akanjo sous-vêtement teo. Za jereko kely ny prix any a. Rehefa tsy mba kambana intsony zay Fa tsy mitsony mihitsy reto. 20 000 ariary koa retsy e. Fois 4 koa zay. 20 000 ariary a, fa ao anatin'le 20 000 ariary zay koa quatre pièces kosa izy fa tsy ampy. Ankoatran'ireto miampy pataloha kely fanampiny ohatr'izao. Dia raha deux pièces ohatr'izao zany izy dia ataoko hoe vinavinako eny amin'ny 10 000 ariary any. 10 fois 4, ça fait 40, 40 plus ty 750 000 francs, 150 000 ariary zany zay. Za aloha tena nampisolo akanjo isan'andro isan'andro any. Tany amin'ny hôpitaly mbola tsisy moyen hoe anasanao lamba. Izany hoe tsy maintsy 4 andro satria za zao tena 4 andro nijanona tany amin'ny hôpitaly. Fa le pataloha tsotra kely ohatran'ity a, izany hoe hitanareo tapaka tsisy ba kiraro zany mila ba kiraro kely, mofla kely. Rehefa reo mbola vao teraka aloha dia nenahy kosa aloha n'iza n'iza reo izy efa bavy a, manana akanjo vaovao foana, izany hoe zay zay teraka vaovao dia rehefa mba lehibebe vao mba hoe mifandimby akanjo fa raha tsy mety kosa le hoe tonga dia vao teraka izy dia hoe akanjon'ny zokiny ny vaky-tanana na ihany koa hoe akanjo fripy. Izany zany izany. Misy olona manao izany. Misy olona tsy maninona za tsy miteny hoe ana fa ho anah À manokana chacun zany. zany ny fomba fijery Fa ho an'ilay anah izy e. manokana tena nataoko vaovao foana. Dia mofla kely ohatr'itony a, 7000 ariary. Lafo loatra zany. Je Baba a, ato kosa izy 4 pièces malala. 3 pièces azafady. Ok zany hoe vidy deux paquets zany. Iny mba 14 mille ariary zany. Ah. 820 mille francs zany zao zay. Ohatr'izao le akanjo le teneniko anareo hoe to tena kely akanjo mafana to tena kely a. Fa miala le pompon kely anankiray. Efa niady Anisy maty ty, talety ty. Amoka! Ohatr'izao indray izy nividianako anazy tany amin'ny 8000 ariary tany. Dia ataoko izany hoe efa tao anatin'ny prix an'ity izany izy. Dia misy ihany koa izy raha ohatra hoe tsy te hanao an'ilay bouffle nareo. Tsy hitako moa izy ilay complet fa misy an'ilay ohatran'izao izy complet izany hoe ity a misy akanjo ba kely miaraka aminazy. Dia izy indray tonga dia ohatr'izao izany hoe tsy mila bouffle ianao amin'izay fotoana izay, tsy mila bakiraro kely. Intéressant ihany koa. Eny e, Mbola tsy moka foana. tôtôtôtôla moka daholo izany. Moka moa zao? Manana jeu ihany ny valibadika. C'était à talenta puis aoka puis atoka puis atokiry. Nenay moa zany vavy kely dia mety be daholo. Manaraka mbola mamantsika ihany le zaza. Inona moa ny anarany tony? Couette. Tsy couette io ka. Zaza aloha tsy Couette pour l'enfant. Pelisse gigoteuse. Inona? Pelisse, pelisse sa pelisse. P E L I 2 S E gigoteuse. Ity indray a ny anahy kosa aloha tsy tsy ilako vary. Ity indray anankiray no vidiako ny hoanina zaza iray dia miaraka amin'ity tady kely ity le izy. Zao. Inclus tao anatiny e? Ay, efa miaraka aminazy fa tsy hoe mbola vidiana ka. Ohatry Ny ny pelisse a dia ah, mora ity ka. Mora. 50 000 ariary. Eo eo. Quelle péliche! Ah, jery ato dia avy eo hoe 5000 ariary dia mbola variana be mihitsy aloha za mijery andraso ny vetivety. Tsy izany mihitsy ny vidianako an'ity fa 50 000 ariary. Plus 250 zany izy a, ça fait 1 million 160. Mampandre koa le caméra hoe tapaka dia teo amin'le tsy haiko intsony hoe taiza izay no nijanona fa teo amin'le pelisse zany izay angamba nijanona teo a. Dia hiditra amin'ny Zany na sortie de bain, sortie de bain. 22 mille ariary ny anankiray. Izany hoe le sortie de bain serviette kely ohatran'izao a dia miaraka amin'ity fanasana anazy ity. Izay no atao hoe sortie de bain. Dia teo amin'ny 100 1 million 160, oui chérie? Anjiky io chérie. Dia teo amin'ny any nijanona 1 million 160 mille francs plus 110. 1 million 290 mille. Ataontsika franc. Franc franc de. Mety efa nisy kely le compte fa nisambotsika tamin'ilay caméra teo. Efa vinavina daholo moa le Vinavina. zavatra reto. Bodofotsy indray zao ny eto an-tanako eto, bodofotsy kely ohatran'ity sy 7000 ariary. 7 mille ariary. 35 000 francs. 1 million 325 mille francs. Le sortie de bain aloha anankiray no vidiako, anankiray dia manasa satria mora maina. Fa ity somary anankiroa. Tsy, azafady. Ty anankiroa no vidiako tamin'ity. Fois 214 mille ariary dia plus 35 1 million 300 5 25 plus 1 million. Ouf! 360 mille francs. Dia ao anatin'le sortie de bain ihany koa ka ity. Ity no atao hoe tsy fantatro ny anaran'ity fa araka ny hainareo izany a. Sachet ny atao anatin'ity. Ataoko hoe mbola tsy ao anaty kajy ary izany a. Le tena hoe table à langer, le tena hoe fanoloana ny zaka. Fa antsika izany ady gasy hoe atao eo ambony fandriana. Ity le anapetrahana anazy a rehefa avy mandro izy. Dia izay ny asan'ity. Ity 7000 ariary, 35 mille francs. Ity anankiray ihany no vidiako, mora maina kely koa ity. Kodintsika tonga izy. Ah! Aloha 35 plus Io efa mitady calculatrice amin'izay. Gaga mantsy ka izy miseho zesta be. Ay, izy tsy mila calculatrice zany. Io zao comptable. Ah, ohatrina? 360 360 plus 35 plus 35, 395 ariary. Francs. Ouais, plus 1 million 395 zany izy 1 zao. million 395 tsika. Ok, ao fa ampiasa machine à calculer tsika. Dia hiditra amin'izay tsika amin'ny ondana kely satria raha any amin'ny hôpitaly a manome fandriana kely zareo any amin'ny hôpitaly fa izy tsy manome ondana kely fa reny zany mba antsika le bodofotsy kely teo koa afaka hitavitsika anazy. 4000 ariary. Ohatra misy pack zay reny raha tsy diso. Ay, ray atoka le pack. Fa ohatra miaraka an'le pack kely foana intéressant raha mividy an'ireo. Doro kely a dia kio anankiroa ohatry ity a dia ondana kely anankiray ohatry ity. 22 mille ariary, 25 mille mille. ariary. Fa ny antsika ohatry ny tena complet vidiana e. Complet foana viditsika eto Ay, amin'izay. vidy complet Avy eo marina. le fandriana kely avy eo tsy hita intsony le kidoro kely iny avy eo. Mbola ao kosa iny retsy e. Aiza zay? Ao ambany ao, atorian'izy ireo. Ah, ilaina foana zany le kidoro. 1 million 520. 1 million 520. C'est rangé. Manaraka tsy nanaraka norme zay tato hoe inona no mandeha aloha, inona mandeha aloha fa dia izay vola haiko ny tanako tato a. Dia manaraka mila ihany koa bandy. Bandy hevitra be mihitsy hoe mbola tokony hanao bandy ve zazakely ny taona 2020 sa misy sasany ny olona tsy hoe efa tsy amin'izany intsony amin'ilay resaka bandy sy ny rivotra sy ny tariny a. Raha ho anah manokana ny zanako a, dia matahotra ny colique, dia matahotra ohatr'izany. Aleoko tena misoroka 100%, dia tena mampiasa dihuile coco a, dia mampiasa ihany koa bande. Dia za aloha zany tena mbola tsy niala tamin'ny bande. Mandra-pahatonga ny ataoko hoe jusqu'à teo amin'ny 2 mois, 3 mois teo fa Tonga nampiasa hatramin'ny bande. 6 mois rehefa manao bande. Dia nikambana aho efa tsy manao bande. Eny fa nareo tonga hatramin'ny 6 mois ka kambana ke matanjaka be. Sady mamay be ny andro amin'izao fa raha tamin'ny enina Raha tamin'ny ohatra ka niditra ririna dia possible hampiasa bande. Raha hoe tafiditra ririna tsy ena 6 mois izy. Io re tsy Ohatrana bande ray, hoe tsy 2000 ndray maximum sa mety 200 ndray amindray. Andray. Fa le bande tsy omena fotsiny amin'le fitiavana zazakely. Meniza anao, ianao te hiteraka toy ny olona no Meny omenao. meny mivarotra cadeau, zay le cadeau supplément. Ety mba cadeau. Tamin'izaho vidy dia anona nomen'ilay mpivarotra cadeau an'izy roa pépine kely. Moa fa tsisy tsony te? Miaraka amin'ilay aminy Le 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 fotsifotsy. Raha tsy fotifoty fa pelisy. Pelisy. 7000 ariary a ny anaky enina. Ok, ataoko anisany izy ho an'ny nouveau-né. Tsy lava be, mana prématuré ty zao no tena mihodina kely maromaro ihany tao anatiny. Maromaro. Et Plus ohatrina zany? Plus 7000 ariary. Plus 35. Plus 35. 500. 1 million 555 000 francs. Resaka ino tsika zao, bonnet kely a. 3000 ariary hoe miankina fotsiny 15 amin'ny 000. Plus 15. Plus 15. 570 tsika zao. Fa ty tsy anankiray ny vidiko. Ohatrany efa atao anaty pack plastique. Tamin'ny endrikamana zao aleoko mividy tokana satria le paquet iny zao ny 25 000 ariary, dia za ve dia hividy be dia be amin'iny. Ataoko ohatra hoe telo teo ny vidiko zany fa tsy hoe bonnet anankiray. Ao ankamana zany kiray. Ah, zaza ray ny compte-tsika, 600. Dia eo amin'ny resaka manimanitra zazakely, zavatra manimanitra kely zazakely a, dia mampiasa eau de cologne ihany koa. Masotrotra anay reto le caméra anay reto, tapatapaka foana reto, tsy fantatra foana hoe aiza le izy ny tapaka. Ity peignoir ity, peignoir izay manana tantara amin'ny fiainana iray manontolo a. Ity peignoir ity dia nanomboka tamin'ny teraka ny Talenta. Talenta, teorka. Kambana. Fonché. Maimbo mihitsy. Maimbo 2005 izy reto. Efa miaratsily aminareo fa tsy araka intsony hoe tay izay nijaka, tay izay nandefa. Be zava-doza io caméra io a. Natso bandy kely mihitsy moa zay hijery an'io ambadika any ao. Teneno zay rehefa maty le menamena io. Dia ny fitambarambe an'ny zavatra tafiditra ato aloha zany 2 millions, 2 millions fa 2 millions 5 eo fa Eo foana zany. miaraka amin'ny Couche mole fixe. Couche mole fixe. Aleo aloha zany tonga dia tsorina aminareo satria mety gaga ianareo. Ary aiza retsy ny lamba kely sy ny tato? Tena kely mole fixe. Mole fixe dia hatramin'izay niaraka tamin'ny foana. Nanomboka tamin'ny Talenta. Nanomboka Talenta, orka, kapa niaraka tamin'ny foana izy. Ary mamanareo le mbola mifidy lamba. Eny e, fomba ray Fomba aman-dreny. ray aman-dreny zany le tonga dia miteny hoe asiana lamba ohatrany dia zaho no tena Zay le évolution ny fiainana. Dia nisy andro zay somary niova kely hoe ranga manarana couche hafa satria hoe bon mba indramana daholo ny zavatra rehetra fa tsy nety tamin'ny zanakely izy a. Hodiny. Ah, tsy zaka le hoditra le ankizy zany le couche hafa ankoatra mole fixe, dia tamana tamin'ny mole fixe foana moa zay. Nareo zao mijery any tokantrano dia manao dokam-barotra be zay mivady tsy mampiasa produit sy tsy mipropose produit ambisa mihitsy na tsy zavatra tsy tena efa nandramanay sy maharesy lahatra anay. Zay zany tsy manao hoe tia misy olona manome vola dia atao hiara hiasa amin'le olona, fa ny anay tena mba jerena aloha hoe tena mety teo aminay tokoa ve aloha le produit. Dia zay le mahatonga le crash test, crash test anay fa ho entaona satria efa nanomboka tamin'ny Talenta hoy kakamana tsy niala tamin'ity mihitsy a. Entaona zany zay misy couche foana tahatrany, tena hoe constamment zany. Taloha kely teraka no hoe ndao amizay esorina couche satria tompony Dia misy dépense. koa parce que une semaine dia raikitra indray Dia couche raikitra foana. dia ia satria orika somary mizarizarina kely ny ampo zany hoe mbola ho avy koa ny vidéo atsy ho atsy iresahanay aminareo ohatry ny ahoana ny fanazavana zazakely pipi am-paosy ananany couche. Ny conseil-ko aminareo a, ho anay aloha zany a, zay tonga dia vita amin'ny carton be. Tena zavatra teneniko anareo mafy be taminay tamin'ny confinement reny, natahotra zany zay hoe sao dia sanatria avy hoe hiverina indray, dia tonga dia tena niezaka zay hoe ndao tonga dia angonina daholo ny zavatra essentiel satria fantatra fa ilaina. Zay nampatonga anay tonga dia mihoatra reny grossiste be reny. Ho an'ny technique zany izy a, ho an'ireo mandrika mafantatra ny zavatra tokony atao dia aleo mividy zavatra en gros, dia tsika gain prix sy gain fotoana koa zany eo. Imagine foana zany hoe mividy couche foana aloha isan'andro a, dia misy perte de temps zany eo. Ny perte de temps nefa argent mividy ny perte de temps iny, nefa anao mahazo gain vola sy fotoana rehefa mividy en gros indray. Certes mandany vola kely izy hoe vola be miala be, raha manao calcul anao dia rentable. Nefa antsika Eo anao izy. Fantatra fa ampiasa couche foana. Ny anay kokoa couche satria izy mitsamina kely prématuré, dia zany hoe fantatra hoe aharitraritra elaela izy tao amin'le couche le mini. Mila fantatsika aloha misy karazany efatra rehefa vao tena vao miteraka zany hoe teraka izy, dia mini, dia midi, maxi, junior. Zao zao izy mitsamina efa midi, fa misy ny rehetra zaza tena vao teraka tonga dia midi e. Non, le record mondial le 7 kilos sa 8 kilos zay. Ireny zany raha 7 kilos zany efa maxi zany. Ohatr'izao izy couche midi, anatinareo calcul. zany hoe manasa lamba dia manolo dia ny savony dia vovon-tsavony dia mpanasa lamba dia ezao calculena miaraka amin'ny hoe vidina couche dia hitanareo fa tena tsy Tsy mifanalavitra. Tsy mifanalavitra fa za rehefa ny samy garantie aloha fa lafo ny manasa lamba mihoatry ny hoe manao couche. Tsy mifanalavitra, tsy Fa ny mifanalavitra. karamana mpanasa lamba re tsy. Lamba raingy 200 ary 100 ny Mitovy zazakely calcul dia anao. fois Fa firy. impiry mipipi izy fa nga io mampieritreritra fa indray mandeha mipipi izy dia ohatra hoe 200 androany. Atao tsy anatin'ny indray andro ange ny ankizy misolo couche in-dimy eo fa ty ankizy Aa. mba isaka maraina. Maraina izy Maraina izy anankiray. mifoha. Ray zay. Dia après midi izy couche ray a. Alina tapany jusqu'à amin'ny roa. Ataoko hoe efatra couche. Ay, dimy marina. Dimy. Satria Ohatra miaraka hoe amin'ny dimy miaraka amin'ny kakao. Tsy haiko hoe tsy mifanalavitra zany. Fa ty zany a, ty zany somary ohatran'ny hoe enao à l'aise kokoa tsy reraka dia zaza mahazo aina kokoa. Hiditra amin'ny resaka Lingette. lingette tsika satria ny couche tsy maintsy miaraka amin'ny lingette foana. Tsorina aminareo aloha zany a, nanomboka tamin'ny orika izahay nampiasa Molfix. En fait zay tsy nahafantatra hoe mamokatra Lingette. lingette Molfix. Ilay zatra tamin'ny coton kely sy le rano kely foana Ie, hatramin'izay. fa efa nampiasa ihany tsika fa marika hafa. Izay tsy tenenitsika eto. Aza tenenina kely marika. Dia misy karazana anankiroa ilay izy, ilay mangamanga dia ilay maitsomaitso. Ity izy tamin'izy tena vao teraka kely ilay tena ilay mbola tena Sensible be. sensible be. Fa izao izany izy efa mba manomboka rehefa mba handeha hivoaka dia mba manimanitra kely dia mampiasa an'ity anankiray ilay maitsomaitso ity. Raha ny entana izany ny azy zava anankiray dia manomana eo amin'ny 2 250 eo ianareo. Ohatrina marina ny anantsika, ny vidintsika, ny fividianantsika ny berceau. Isa Ilay le antsika ao fripes. ambany, ilay Le fripes-tsika ambany. fripes, fripes izy zany zao maherin'ny eo amin'ny entre 3 millions de francs, francs resahantsika, à 2 millions 500 millions de francs eo. Ny akanjo izany izao no resahantsika 2 250 000, mbola tsy miresaka ny kojakojitsika hoe siège bébé, ny berceau, ny Ireo basique, linge ouais. sy ny armoire keliny sy décoration amin'ny efitrano mbola tsy ao anatiny tsika fa mbola basique ray manontolo. Momba ny biberon indray, biberon any amin'ny ohatrinona? Biberon zany 35 mille ariary le biberon fotsiny a, le tavoahanginy. Mba tsy hanao ohatranay tamin'ny fo teraka zay, zay teraka hitaleta dia nampiasa Plastique. Plastique. Tsy mety le plastique. Momba le biberon aloha saika tiako hamarina fotsiny a. Nareo zao mety mieritreritra hoe zay tsy hampiasa biberon dia zay koa tsy hampiasa ronono satria ampinono fa zao mila fantatry lisany a. Ohatra hoe zao hoe misy toe-batana mihitsy na eritreritra ampinono, za tamin'ny taleta nieritreritra ampinono fa tara herinandro rononoko vao tonga ary tena misy cas be dia be mihitsy ny ohatr'izany hoe tara ny vehivavy vao tonga. Tsy ho ampiasanao foana le izy fa prévoir biberon a sy ronono satria ohatry ny anay a tena tsy niakatra le ronono fa nandritry ny alina tontolo karaha talenta tamin'ny vao teraka tadidindry. Rano sotroina. Rano rano-tsiramamy kely satria tena nijaly be zay satria tena tsy mi-prévoir ronono dia ny olona koa tsy nanoro anay hoe mba mila mi-prévoir zany satria mety tsy tonga le ronono mbola tsy tonga eo eo le Fa misy nononao. fampiakarana ronono le fanafodiny ohatrany granule kely be. Ye fa raha ataoko hoe ohatry ny akantsika angatsika misy nampianatra zany. Trop pleurer moi quand j'étais bébé. Oui. Je cherchais du nounou. Oui, tu te souviens? Oui. Voilà, c'est pour le nounou. Oui, ny mamany alana tereny nono dia avy eo atao anaty biberon. Zay koa no tokony fantarina. Dia Katsika le nono ary tsisy nono atao anaty biberon ane tsisy dia zany tsy maintsy nasiana fa raha tena tsara indrindra moa zany dia nondreny fa ho anay fotoana tsy nisy ronono sy ho an'ireo tsisy ronono dia tsara prévoir an'izay vao ty sakosy be a anoaniny mety prix a lanitsika mieritrereta tsara aloha rankizy alohan'ny tena hanapahana-kevitra Fa hoe tsy maintsy miteraka koa aloha a. Tsy hoe eritreritra foana ny fiainana fa ah tiako tenenina le mila tsy mieritreritra koa ny fiainana. Tiako tenenina le hoe tsy atao etantampo ny ange mahasosotra be teraka le zaza dia araiza ny lamba dia tsisy araiza ny akanjo dia mijaly kely le zazakely za kosa aloha tsy tena rehefa nanana 9 volana be nareo anomanana ty sakosy be ty dia zany ataoko hoe tsy voatery hoe 2 250 000 ny fa alohan'ny teraka fa rehefa tsy kelikely ohatran'izay zay zay amin'ny vidéo manaraka raha mbola tianareo ny lifestyle ohatr'izao a dia resaka indray isika mikasika ny vola lany any amin'ny dokotera sy Iny a. hoe Iny ohatriny tena izy raha enjana teraka be. tsora dia ohatriny izy raha didiana dia ohatriny izy raha misy Aussi. complication dia De vite c'est vite zay ahoana indray ny revy après zany revy hoe avy miteraka dia mila mirevy indray ahoana indray zany zalahy ohatrany zany dépense latsika indray amin'ny mirevy indray zany zay angambany. Ok daholo angambany zay. Dia mazotoa manomana ny sakosy a zay mametraka manapy Iny le vola ny zaza dia mila atao tsara homana. Bye bye. Ok. Aty aty manao bye bye. Oh, manao bye bye.